Miarahaba antsika rehetra tsy ankanavaka tratran'ity fotoana androany ity. Indray ny tena koa Pasteur Davida Rakotonandrasana. Ampifaliana no iarabana antsika rehetra ary faly satria mbola afaka mifanatitava aminao amin'ny alalan'ny fandaharana. Ary manonona ny fiadanan'ny Tompo amintsika rehetrarehetra isan'ny tokantrano. Ny fifaliako voalohany dia ny fahasalamana sy ny hery izay nomen'Andriamanitra mbola ahafahantsika mizara teny soratra masina mampahery manomeno lesona vaovao ndray amin'ny alalan'izao fahitalavitra sy onjam-peo izao. Miarahaba antsika rehetrarehetra any amin'ny Facebook, any amin'ny YouTube, indrindra ho anao izay manaraka mivantana eto fiadanan'ny Tompo aneo anao. Hitantsika tsara angamba fa nanana seminaire ngezabe tsika izay nanomboka tamin'ny alatsinainy lasa teo nitohy talata hariva, larobia hariva, lakamisy hariva, zoma hariva ary mifaragna ny alahady ho avy izao. Fantatsika tsara fa rehefa alahady ny ato amin'ny ziona dia manana fidirana anakefatra rehefa maraina. Io fidirana anakefatra io dia manomboka amin'ny 9 sasany maraina ka hatramin'ny 7 sasany, miditra indray ny faharoa amin'ny 7 sasany ka hatramin'ny 8 sasany, fahatelo amin'ny 7 sasany ka hatramin'ny 10 sasany, ary ny fahaefatra amin'ny 10 sasany ka hatramin'ny 11 sasany. Io moa dia natao ho antsika rehetra tsy ankanavaka mihitsy, natao ho an'ny vahoaka malagasy rehetra tsy mialondrafitsika atoziona, tsy magnavakavaka ary tena vonina ifanerasera sy ifandray amin'izay olona vonina ino an'i Jesosy Kristy ka magnentana antsika rehetra vahoaka malagasy na ianao any ampitan-dranomasina na eto Madagasikara na iza faritany misy anao. Misy foana moa ny en direct amin'ny Facebook ny Ziona Firaisana, misy ny en direct amin'ny Facebook ny David Rakotonandrasana izay afaka anaranao hatrany ny fandaharam-potoana. Raha ohatra anao zany le agnisan'ilay tsy tonga any am-piangonana, afaka magnaraka ianao en direct amin'ny alalan'ny Facebook sy ny YouTube ka magnentana antsika tongava fa zavatra ngezabe mafonja no zaraina amintsika ato amin'ity iraka misy antsika ity. Koa manasa anao zany rehefa alahady maraina tsy miova mihitsy ny fotoana manomboka amin'ny 9 sasany fidirana voalohany, zany hoe misy fidirana anakefatra. Dia rehefa après-midi moa zany fidirana indray mandeha any manomboka amin'ny 3 ora tolakandro. Koa manasa re tompoko aza misalasala fa fotoana tokony agnatonana n'Andriamanitra zao fotoana tokony ivavahana, fotoana tokony fikiry atsika amin'ny Andriamanitra nahary atsika, ka magnentana anareo ny tenako zay solotegnan'Andriamanitra hitona atsika vahoaka malagasy, vahoaka ny Tamatavy, ho atsika rehetra zay mandriany zany afatra izany tongava mba tsy dio. Ny toerana misy atsika moa dia tsy ambolo madinika va faran'ny coopérative Trans Express dia mandeha Vatomandry sy Mahanoro io efa tonga eo anao dia tonga dia mahita hoe io le fiangonana Ziona Firaisana. Ka magnentana ny tegnako dia magnafatrafatra atsika mihitsy hoe aza misalasala vangio ny fiangonantsika fa matoa anao maheno fampianarana direct salam zao efa Andriamanitra miteny aminao io, Andriamanitra magnafatra anao hoe ndao hivavaka, ndao hiverina aminazy. Zay no ela fa tsara ihany koa no mba fantariko anao fa rehefa latsinainy mandraigny misy maraim-baovao, isaky ny alatsinainy misy maraim-baovao manomboka amin'ny 5 ora sasany. Talata maraina sy lakamisy maraina amin'ny 7 ora misy vavaka fanafahana, délivrance sy fanapahana ozo. Talata maraina sy lakamisy maraina. Dia rehefa talata sy lakamisy ndraiky isak'andro aligny amin'ny 5 sasany miravagna amin'ny 7 fivoriam-bavaka maventy be ihany koa, zay mba tsara ihany ny afantarantsika rehetrarehetra zany satria hitako hoe be tabe amintsika ny lina fa tsy maharaka an'ilay programme. Latsinainy mandraigny maraim-baovao, talata sy lakamisy mandraigny vavaka délivrance sy fanapahana ozo, talata sy lakamisy hariva amin'ny 5 ora sasany mirava amin'ny 7 ora aligny fivoriam-bavaka lehibe arahana fampianarana mafonja. Dia rehefa zoma misy vavaka fifadikanao manomboka amin'ny 7 ora maraina. Mila fagnazavana fanampiny ianao dia aza misalasala magnantso ny numéro telefônina 034 43 858 15. Zahay dia vonina hivavaka ho anao, zahay dia vonina agnome sosokevitry, indrindrandrindra ampahery anao antsoy ny numéro telefônina 034 43
858 15 fa natokana zay rehetra ivavaka ao an'zay marary, vavaka ao an'zay managna problème, indrindra anao zay mety hoe matsiaro mba mila fagnampiana arakevitra, arabavaka, aratsoratra masina, aza misalasala fa zany de asanay reto. Ka utainy tompo manokana ianao fa iroso avy atranitsika ny amin'ny lesona sy ny fampianarana zay omeny tompo atsika, ivavaka sika amin'ny anaran'i Jesosy. Rainay masina tsara indrindra, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy indray no ametrahanay ity programa ity eo am-pelantagnanao. Mangataka ny tolotsaina avy aminao zay fana masina, mangataka ny herinao zay dada malala ikasika ny tokantrano, naiza sofina mandreny zao lesona izao. Oka tompo mba tena hoisy fandresena miezinezina itrango amin'ny fiainany. Naiza misy olona marary mandreny zany feoko zany, oka hoisy kasiky ny fanasitranana, ikasika ny fony sy ny fanahany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no androako ny fanahany demonia zay mety hoendrika fanahany famosavina hafahafa zay nataon'ny olona tao amin'ny fiainanao, foanako amin'ny anaran'i Jesosy zany, tsy anan-kery tsy anam-pahefana. Tononoko fa tahina ny tokantranonao, mandresy ny fiainanao ary feno fiadanagna ne zay rehetra mandreny zany afatra izany. Tononoko ihany koa eto amin'ny anaran'i Jesosy fa ho voatany afatra azahoanao lesona ka ho velombelona indray ny fonao sy ny fononao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Zay izy io riavagna ka androany zany dia iresaka be dia be tsika makasika ny hoe mahaiza mifankatia. Io zany agnisan'ny problème raiky izy io amin'ny fiainana ny tsy fisina fitiava. Tadidio anefa fa le Andriamanitra nahary atsika mihitsy no Andriamanitra fitiava. Atsika namboarigny ndraiky riavagna tsy mahay mifankatia. Nefa dia voalazany mazava be amin'ny Genesis 1:20 fa nagnamboatra olona hony izy araka ny tarehiny mitovy aminazy. De mba betrereita kely hoe Andriamanitra fitiavagna nagnamboatra anao namboariny mitovy aminazy nefa anao ndraiky feno fankahalana. Ireo zavatra reo mba ndeha hoazavaitsika sy resatsika androany. Zavatra matetika mahatonga tsy fifankatiavagna moa de ny fialonana. Ohatra zao hoe misy havagna lasa nanjary, misy namagna lasa nahazo plasy tsara fa anao tsy nahazo, fialonana izy reny. Izay matetika miteraka fankahalana. De raha vao ny olona tsy mitovy fijery aminao de lazainao fa tsy normal ary manomboka eo ny fankahalana isan-karazany. Tadidio riavagna fa raha olona tegna salama tsara ianao ka tegna hoe manam-pitiavagna, tsy managna olana mihitsy ianao ny amin'ny olona eny fa na de zay mankahala anao aza. Satria voasoratra zany amin'ny Baiboly fa ny fitiavagna ny lehibe indrindra, plus grand que. Ny zavatra anankiray raha vao natao hoe lehibe indrindra, na inona milaza fa maventy eo, na inona zavatra milaza fa mafy eo, mbola ambany noho izy fo. Donc zany raha tegna fitiavagna marina agnatinao, io riavagna mandresy fankahalana. Mahatonga ny olo mankahala ny riavagna tsy manam-pitiavagna. Ka anao manam-pitiavagna mipetraha am'izay fitiavagna zay, fa aza magnaraka ny fanaon'ny olona zay tsisy fitiavagna. Tsy managna an'izany izy ka ahoana moa nandeha forcenao hoe tokony tiana zareo na hoe tokony zao zareo, fa anao le manam-pitiavagna no mila mihetsiky magnano ny fomba rehetrarehetra mba andresenao an'io fankahalana io. Tsarovy ihany koa nefa fa Andriamanitra mihitsy no nametraka atsika olombelogno tsy mitovy. Zany hoe ny Andriamanitra zany de Andriamanitra ny fahasamihafa. De rehefa nisy olo zao namboariny ho vazaha, ao no namboariny ho frantsay, malagasy, afrikana, anglisy, ary natsika samby eto Madagasikara misy nataony antatsimo, antavaratra, antandrefagna, antatsinanana, betsimisaraka sy ny sisa. Reo zavatra reo de fa Andriamanitra nagnamboatra andreo. Fa anjaranao zany en tant que kristianina, en tant que olona mahalala, no tsy tokony hijery lafiratsin-javatra. Ny olo manam-pitiavagna moa riavagna tsy mijery lafiratsin-javatra. Zany izy io mahatonga antsika olombelogno mbola miriaria velonay io tsy hoe tsika faran'izay marigna, fa fomba fijerin'Andriamanitra zany mbola mahita raha tsara agnatinao koa izy. Zany mahatonga anao mbola tsy azon-draha, mbola misy migny raha mbo manjarinjary raha zany agnatinao anao miaino ahy io. Jereo tamin'ny fonandro andeha andrava Sodoma sy Gomora Andriamanitra. Jereo ny adivarotry Abrahama, izy koa mahita olo folo marao de karakory, izy koa mahita olo 100 marao de karakory, izy koa mbola fa de tegna tsy nahita riavana. Tsisy olo magnarana zany tao Sodoma sy Gomora. Nefa de Andriamanitra niandry mba ahita an'izay. Ka eto zany riavana
atoroko anao mazava tsara fa zavatra mila ianaragna ny mifankatia. Ianaragna izy io. Tsy hay izy io fianaragna. Indrindra ny toeragna ianaragna anazy voalohany dia agnatina tokantrano. Moko olagna matetiky ny école na anglisy be da be hoe hianatra teny anglisy ianao ary misy école na manjaitry marobe raha te hanjaitry anao ka teo Matialina ary misy école mahandro sisy fa resaka tokantrano ndraikindraiky tsisy école n'izy io fa samby efa agnatiny akao vao mikofokofoko mianatra ny tokony atao. Managna avantage ianao androany satria nasain'Andriamanitra eto zany androany mba hampianatra anao resaka fitiavana. Io ozy ny Baiboly no lehibe indrindra. Ary raha vakinao nefa ny bokin'ny Korintiana voalohany toko 7:10 manomboka 1:4 dia magnome izy ao ny définition ny atao fitiavana. Voalohany volagniny akao mandifitry ny zavatra rehetra. Enjana zany tsy mora zany mandifitra ao. Ary tadidio izy koa anao ki hiditra agnaty tokantrano tsy managna fo mandefitra tsy ho ela rava agnaty tokantragnonao. Zany ny raha tegna mampatezia akao. Izy koa anao mahita tokantragnon'olo nareo sambatra 50 taona mifanambady maro raha ny leferigny tao. Ny olo tsy vognogno handefitra zany matetiky sarotsarotra aminanjy any agnaty tokantrano sambatra Ary zany mahatonga misy tovolahy tovovavy misaraka ila manambady ila zany ozy manambady olo misy tsy ako firy. Fa jerevo tsara fa raha tsy vognogno handefitra anao mbola sarotra aminao niditra agnaty tokantrano. Zany mahatonga Baiboly izy koa fa nitodiky tamina lehilahy izy dia nibaiko mihitsy soratra masina anareo lehilahy tiava. Jerevo zany fa fehezanteny mibaiko amle hoe tiava ny vadinareo. Atsika lehilahy zany forcegny hitia ny vaditsika na tiatsika na tsy tiatsika atsika tsy maintsy mankatia. Tody koa izy tamina viavy ozy anareo viavy maneke tsy tokony mampitiagneky zany zay lehilahy reto fa nasaigna re viavy maneke ozy ny vadinareo. Tanao tsara am'zany fa tsy anaragna le izy fa tsy hoe zavatra tonga de hay, tsy hoe zavatra tonga de anagna. Satria akory tokotra moa riavana araiky avy tagny tandrefagna be tagny araiky tantsignana na trotro tragno raiky tsy mora nge zany samby amin'ny raha nahazatra anazy samby amin'ny raha tiany nefa de forcegny kambagna ho iray. Entre parenthèse zay fa nitiako tenenina bazina tokantrano fifandeferana, bazina fifankatiavana fifandeferana. Ny olo tia zany de zay olo mavita mandefitra. Ny nitiavan'Andriamanitra atsika mandefitra amitsika Andriamanitra sanandro magnasaha anao mandefitra aminao Andriamanitra, magnano raha ditiditry sy karazanao mandefitra satria manampitiavana izy. Eto zao dia agnatoranao mazava tsara ny fomba tokony tiavanao ny ankonanao ary indrindra raha te hiaigna amina fitiavana agnaty tokantrano akao maloha mila mahita anao fa be fitiavana. Palahelo fa betsaka amitsika ny agny ampiasagna ndraiky no migoka ny tegna fitiavatsika. Fa ny agnaty tokantrano ao tsy mahita mihitsy zay mba geste na fitiavanao zay. Ka mba ataovy mahita zareo manomboky niany. Ataovy mahatsapa zareo manomboky androany fa ianao io de ramose be fitiava, madamo be fitiava. Vakio ny Jona toko 7 andiny 4:12 fa nagnome modely ngezabe Andriamanitra. Jona toko 7 andiny 4:12 ozy hoe toy izao no nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo zao. Toy izao izy no nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo zao. Nomeny ny zanany lahy tokony. Jerevo tsara zany fa tamin'Andriamanitra zany ny fitiavana de magnome. Ino zany ny zavatra avy aminao omenao. Fa za miandry an'le avy amin'olo. Fitiavana zany tsy miandry hoe izy igny mako tokony mifogno aminahy. Izy igny tokony mba manambitamby anahy fa anao zany magnome. Zay le exercice agnatin'le izy. Mila mianatra magnome fitiava. Modely ngezabe io. Karaha te hitia n'Andriamanitra ianao de ndana omeo anazy koa ny mombanao rehetra. Indray moka atsika zao hoe za tegna te hitia Zagnahary za ino ary mombanao mba nomenao anazy. Ny tsara indrindra aminao ndana omeo an'Andriamanitra. Ny tegna problème agnatina couple taragnesa tsara re le anambady atsoatsy zay mba efa agnatiny ny tegna olana agnatina couple de ny tsy fahaizana mifankatia. Tsy mahay mifankatia tsika. Ny tsy fanagna tsika fitiavana tegna hoe amle ilain'le araiky. Manampitiavana tsika fa ny fomba hitiavatsika olo tsy haitsika. Zay izy io agnatinao koa zany mba misy ihany le hoe fitiavana an'le olo.
fa le fomba nde itiavanao azy mihitsy no tsy hainao de eo le olagna maventy be satria tsy mitovy riavagna ny fomba fandraisan'olo tsiraikiraiky fitiava tsy mitovy anao mieritreritra hoe le karanjao le karandry nefa ny tegna mariny misy zavatra andrasany viavy io misy zavatra andrasany ramose io anao mahinakinaka latsaka aby ranomasina rô fort be ataoko zay igny ve mba valiny tegna tsy tsapanao mihitsy fitiavanao anahy ie tegna tsy tsapany satria tsy io le tadiavana tsy io le andrasany atsika ho zato hoe manam-pitiavagna fa tsy haitsika ny fomba itiavatsika ny hafa satria tsy mitovy ny fomba fandraisan'olo tsiraikiraiky fitiavana tsy mitovy ny zavatra andrasan'olo tsiraikiraiky io le antsona amin'ny teny baiko hoe language d'amour langage d'amour zay le izy ny olo tsiraikiraiky zany managna ny langage mazaveko kely moa le izy aveko raha ohatra anao zany tia olo araiky nefa tsy hainao ny fomba itiavagna anazy de lasa manimba an'le olo anao manimba anao lasa managna ratra ramosenao lasa maratra madaminao satria misy raha mbo diasany aminao fa tsy amenao azy nefa anao miezaka tegna hita aloha fa miezaka anao magnano effort magnome an'izao magnano bijou tsy miala ambony fandriagna ko tsy amivalo tsy haiko ino fagnanovanao anazy ao nefa tsy igny le andrasany mety zavatra hafa no andrasany atorontsika anao zany niany mba atonga anao mba iova am'izay ny tokantragnonao ka agnatin'io matetiky lasa miady lava nareo satria mety zavatra hafa tanteraka no andrasany avy aminao mila mamantatra isika ny fomba fandraisan'olo fitiava na hoe langage d'amour antsona amin'ny teny frantsay koa izy hoe manière d'aimer na ihany koa hoe manière de réclamer l'amour misy zany ny manière d'aimer et manière de réclamer l'amour io zany no zavatra atoranao ka agnatin'izy io de miankina betsaka avy tagny amin'ny fahazazana zany hoe arakaraky ny atmosfera niaignanao tamin'ny ray aman-dreny zay nitarimenao tao iregny matetiky mametraka ny langage io ary ny zaza vao 2 semaines fotsiny ohatra ny zaza io agnaty kibo akao 2 semaines de fa managna fihetsem-po managna émotion ka zay zavatra niaignany mamany tagnatin'izy 2 semaines igny zany possible efa niraisiny tako ohatra hoe nalahelo mamany na voadomogny matetiky mamany de lasa niraisiny igny zaza igny tako le izy managna fahatsapana ka raha teo ny reny ohatra hoe nalahelo lava de fa be alahelo le zaza mila itenenana koa ny zaza anare le kibo jiaby mitandreky fandaharina ty ny zanakatsika mila itenenana na de mbola agnaty kibo azy satria misy zao ny any sasany vo mihetsiky le zaza agnaty kibo de fa tsy maintsy misakafo avy atragny izy hoe tinagno zanako zay ohatra vo mihetsiky le zaza agnaty kibo zany de fa pare izy na izy mihinagna lasopy na izy mihinagna sakafo ny reniny zaza igny zany ka de ozy le zaza hoe raha tigna za da miagna sakafo zay zany lasa langage d'amour ny zaza io izy koa tiana magnino tsy magnome sakafo ana jusque izy maventy mandigna memegna raha tondrasagna mofo vabazary tondrasagna gâteau tondrasagna an'izao lasa langage d'amour n'igny zaza igny zany lasa izay no fahatsapana raha atao agnaty kibo zany le zaza ka voakapoka fogna ny reniny ohatra hoe voadomogny babany fo possible igny zaza igny rehefa teraka lasa tsy tiany le kasikasihiny misy zaza ne karanjany ohatra ny efa hafa raha voakasikasihinao de fa milefa tezitra tsy magneky mihitsy ozy izy misy zaza io na zaza viavy na zaza lehilahy tsy tiany oroha satria possible zany tagnaty kibo tao izy no voakapoka ny reniny de lasa problème ho an'le zaza zany le zavatra zay mahatonga ny sasany tsy mahay manafo safo misy lalahy nyriavagna tsy mahay manafo safo misy viavy tsy mahay manafo safo ny antony aminazy zany tsy fitiavagna mihitsy le mikasikasiky letra tagnaty kibo tao izy de voakasy tagnany babany na ny mamany de igny lasa langageny lasa zavatra niteraka problème taminazy satria tsy fitiavagna aminazy fa agression ny mifampikasikasiky na hoe fahatezera magnaraha tsara anao fa misy zavatra azonao raisiny tsara zany de mba ilaigny zany mba mifagnadiady mba mifampitantara hoe nagnanakory manao ita mbola kely ino zavatra nisy ino zavatra niseho mba agnotaninao koa mamanao na papanao ino zavatra niseho taminay ty tam'izay mbola kely ino zavatra nitranga iregny possible agnampy anao betsaka agnasitrana ao anaty zay indrindra moa fa ny fanagnatsika ny Jesosy de fanasitranana ngeza be
ao anatin'izay raha tagnaty kibo zany le zaza zao te voakapoka fogna ny reniny de zay le izy ka misy reny sasany a mety mahenomena azy fogna hoe avory-tegna ty zaza ty avory-tegna ty zaza ty de fa regniny agnatin'ny kibony ao igny zay zaza zay a lasa tsy mahay manao service ho an'olo mihitsy tsy hainy mihitsy zany le mohatry magnampy olo magnano raha tsy mahay magnano service ho an'olo izy zay no mahatonga ny zaza raha vao teraka tonga de atao antratrany reniny tonga de apetraky rasazy antratrany reniny ake zaza igny vao teraka izy de fa zay satria langaziny igny lasa managna assurance le zaza hoe eto amin'ny mama fa misy moa no teraka tonga de narary de tsy maintsy natao tagnaty couveuse regny zaza regny matetiky managna problème amina langage d'amour fô satria natsiaro voelikiliky izy vao teraka izy efa tsy tagnatratrany mamany fa tonga de tari amin'ny couveuse misy zany riavagna olona dure be mihitsy lasa mafy be mihitsy izy satria tagny amin'ny fahazazany mihitsy no problème io ramoseno io i madaminao io adiadio tsara fa mety tagny amin'ny fahazazany tagny ny olona mahatonga ananjy kizitiny sarotiny raha saropiaro ary tsy hay fandaharagna koa fa ndraikindraiky misy ndray io avy tagny amin'ny fianakavigny sahala amin'ny nena zao ny zanako ny zavatra ataoko anazy matetiky de ataoko bisou matetiky izy atao bisou papa ale lamato vavy mato le zare telo vao mitrotro zay de bisou papa aloha de magnano bisou ataoko câlin amin'izy reo zao a aimer c'est toucher hoe vao mifankatity mifampikasokasoka kely ohatra za avy mibedy anjaregny de vao hitako zareo aveo de ataoko câlin ohatran'izay le zavatra misy fa misy riavagna famille mifampiarahaba fa tsy mifandray tagna misy famille karan'izany ohatra hoe togna akory ahoana tsy mifandray tagna mifampiarahaba fotsiny de lasa zatra an'igny koa le zaza de tsy te hikasika olona mihitsy mba mailomelo ena atsika amin'ny fiainatsika io satria misy ratra misy problème avy tagny amin'ny fianakaviana ny olona nareo mifankahita tsy mifandramby-tagnana fa akory mbola tsara akory zama be de zay fotsiny tsy mifandray tagna de lasa hitan'le zaza le izy ka mba apetrako aminao ny question ahoana ny fomba nahalehibe anao fa mihinagna akory no nitaizanao eo koa riavagna ny tsy tokony anaovagna zavatra maro raha mbola tsy mpivady ohatrany mbola tsy mpivady tsy tokony hagnano raha marobe hainao angamba raha tiako volagny am'zany satria possible ny olona magnano zavatra marobe aminao mety tsy igny akory ny vadinao or nefa izy dila na hay raha njaranao manohy ananjy hoe igny dolo mo raha hainy nefa igny tsy lasa vadinao de tonga agnaty tokantragno anao aveo tsy hitanao le zavatra nataony taminao igny zay tegna tianao mihitsy de mazava ho azy lasa tsy mahazo aigny anao karaha olo zany ka mbola tsy vady mbola tsy fanitriny programme aza mbola meky magnano raha marobe aminazy satria anao mety avake anao tonga agnaty tokantragno am'le tegna vadinao am'zay tsy hitanao igny raha hainy be igny mety tafanogny agnarany baranao nefa olo hafa izy miaraka aminao agnaty tokantragno ka agnisan'ny zavatra tegna mila ianaranao ty zavatra resako ty fa sinao hosahiragny anao itiany vadinao samy zany riavagna mampiboraka ny langage d'amourny amin'ny olo tiany hoe zany arô raha karan'zao mbo ilaiko tsy mamenamenatra zany izy koa tegna vady koa tegna olo tiagna zaza la mifiainako raha karan'zao mbo ilaiko aza mifagnafagna zavatra tiagna samy mba mizara fa aza fenina mba inona mba hagnatsaragna le fifankatiava fa raha vao tsisy an'io fifampiborahana io raha vao tsisy an'io teny avoaka io matetiky olagna fogna agnaty tokantragno raha faly anao tsy voatery ho faly ny vadinao raha afapo anao tsy voatery ho afapo ny vadinao fa ndana mba mifankafantatra mba mifampizarana enany karan'zao tiako zany zao le mbo zavatra mbo ilaiko za zao tegna nagnafangaro zavatra za taloha satria 30 ans niaigna ririky tagnaty 30 taogno niaigna samby ririky fô de aveo vavaka fogna raha nanogny vavaka tatatatata de tsy haiko mihitsy nitia satria zatra mitoroteny de na za miresaka mivadiko ary lasa tafivazavaza hanao moramamo satria zatra mitoroteny karaha noky aminao midradragna be zatra mandroka devoly de ndray lasa ohatrany mandeha ho azy na anao mikoragna amin'olo ary lasa ohatrany vazavaza fô ka atoroko anao eto androany manomboky zao ndana mba tahomy vadinao ivoaka
faza avela fotsiny za taloha vao tao mivadiko mivoaka zany tonga de refuseko hoe mila mifantoko amy zava-panahy zaho za mila mivavaka za findana fogna nare tsy mety zany efa tagnatiny moa zay de mahay magnatoro anao ny zavatra anankiray voalohany raha tia moka an'io langage d'amour io zay zavatra mila hainao mila mba resanao amy vadinao langage anankiray voalohany de ny resaka teny mamy hoe parole valorisante io ihany koa toy ny teny frantsay hoe compliment mba mila compliment vatsika chéri mahafinaritra anao tiako be pozinao niany tsara akanjonao mbô nagneva eky randragnanao io misy viavy misy lehilahy raha karan'izany mbô diasany ny afantaranao an'io de amin'ny fotoagna anao mba magnome teny mamy na midokadoka anazy de jerevo ny réaction nanao le mba magnome teny mamy anao le midokadoka anazy igny karakory fiatsika anazy ary possible takiny aminao mihitsy le teny za tsy mba nidokafanao mihitsy tamin'ny akanjo tsy hitanao mihitsy pose koa tsy mijery anahy mihitsy ianao satria les langages des fois se casse dans le plainte zay izy io agnatin'izy le se plaindre igny hoe za zany de tsy mba zao za zany de tsy agnatin'izy igny matetiky le langage nazy no miafina ka mety misy ankizy vavy zao tamin'izy mbola kely mety nitenen'ny ray aman-dreniny foana hoe tu es belle sensisy lasa vadinao izy tamin'izy naventy izy nefa efa lehibe io mbola miandry an'izany fogna fa tsy ataonao satria tsy fantanao ny langageny tamin'izy mbola kely de efa papany ny mamany oh princesse tu es belle tsara zao de lasa langageny igny zazy lasa tagny andragninao amindreo izy tsy regny intsony de mila mba jerevanao akaiky zay zavatra zay dokafo izy ometombambidy amy mason'olo raha vao miaraka amin'olo vadinao eo mihitsy forono mihitsy fomba itenena rô za aloha de sambatra manana ny vadiko hoe za ko tsisy aniko ny sahiragna za ko tsisy aniko ny karan'izao mahafinaritra anahy izy io tegna vady avy tamin-jagnahary ohatran'izany mety tsisy idiran'izany le courant fa eo mihitsy agnarotanao itenena fa ny antsika ndraikindraiky amason'olo mihitsy ndraiky ny vaditsika vao tiatsika vaviratsigna vao tiatsika titihy tsy mety zany mila mitandrigna atsika fa ny olona managna an'ity langage ty tsy mahazaka tevateva raha vao viavy na lehilahy managna ny langage na parole valorisante io compliment io tevitevenao tsy zakany niteraka aretigna anazy jereo fa misy olona divorcé mihitsy noho ny insulte sara-panambadiagna satria ny vavaratsiny le lehilahy na ny vavaratsiny le viavy tsy zakany le izy satria ny azy ny zavatra tiany de ny parole valorisante na compliment ao ihany koa ny antsona hoe moment de qualité ity zany karazana fanokagna fotoagna manokana eto zany de nareo rono tokony ifanerasera ohatra zany hoe hiara isakafo nareo mivady fo fa tsy ny ravavinao na ny rahalanao koa mbo akeo papanao akeo tsy karan'izany fa anareo roa mivady reriky tsisy olo-trafa tsisy zaza misy fotoagna zany mba raha karan'izany asa na mandeha restaurant na mivoaka kely anareo roa fo matetiky boka atsika rehefa mba ty fety na ty raha de tsy maintsy magnantso olo magnantso kamarady magnantso nama andro sabotsy karaha izy kety io andraso inviteko re namako regny rahalako regny hiara isakafo amitsika atoandro nefa mety mba tian'ny vadinao anareo roa reriky mba akeo ka agnatin'izy igny ny olona managna an'ity langage ty matetiky tsy mahazoaigna raha misy vahiny lava agnaty tokantrano satria tagny niany anareo fogna akeo azy etretinao mihitsy hoe araha-tsy ampagnahy izy azy etretinao mihitsy hoe viavy tsy nanjary lehilahy tsy nanjary satria tegna mahalahelo ny fony raha mba le fotoagna kely mba anagna niarahagna aminao igny nefa feno vahiny fogna keo tsisy fotoagna mba agnararotany ikoragna aminao tsy hoe tia tegna izy fa izay mihitsy neninanjy ny atao hoe tia manokana fotoana mba ho anazy ndrendray efa amina jour de repos anao moa mbola namanao ndraiky no mameno tragno izy nefa anareo roa rery no ny lainy mila tonga sainany am'izany atsika satria mety tsy nietsika atao an-tragno anao fa feno kamarady takao ny tiany nefa za teo anareo rery zay le moment de qualité ilegny zany na tsika lehilahy na tsika vehivavy samy mahazo lesogno agnatin'izy ty ka eto zany de ny moment seul à seul na de efa niteraka azy nareo de tadiavo hevitry mba ho anareo roa fogna tsy misy zaza na zaza mba alefa hely mandeha
na saigny ndesina mpagnampy ndesinareo mivoaka kely aloha za ty de mbô nareo roa rery no eo na de agnatin'ny adiny raiky fotsiny ane de fa izy raha mbola tsy niteraka moa de vao maiky tsara misy expression d'amour zany